Ny tanana tokoa no miasa amin'ny famokarana ara-malagasy. Tsy fisian'ny milina ampiasaina no antony. Eto, fanafisahana oditra izay ilana fitaovana mba ahavitana izany anatin'ny roa minitra saingy zava-maranitra toy izao no ampiasaina. Ny fitaovana moa zany tsy ahafahana mividy azy miankina toy volanany koa satria lafo izy. Izy koa afarana avy any ivelany zany vao mety ahitasa eto ka ny tsy misy mihitsy. Iretapitrisariary no saran'ny milina fanafisahana oditra. Tsy mahazaka izay ny mpamokatra ka mianona amin'ny famoronana fitaovana izy ireo. Sala masinina ohatra toy zao ohatra dia masinina hita eny an-tsena eny a fa natokana ho an'ny lamba fa izay mpanao asa tanana mihitsy ohatra ny hoe manova azy amin'ny hoe azakany hoe oditra zavatra momban'ny asa taonay. Tsy mifankaiza ny vokatra vita tanana sy ny naodina milina saingy ny mpamokatra maniry ny fampitombona ny vokatra sy aingana kokoa. Ny andrasanay angambany amin'ny fanjakana zay ho avy eo a dia mba hanamora ny fitaovana eto miasa ho an'ny mpanao asa tanana fa hanamahana betsaka kokoa ny production zay atao. Eny an-tsena mbola miankina amin'ny mpizahantany vahiny ny loharanom-bolan'ny mpivarotra asa tanana. Ny ampiroboroboana io sehatra io noho izay no antenain'ny mpisehatra. Tena ny ateranay amin'ilay mpanjifa vazaha zany a dia satria zareo rehefa tonga tia Madagasikara dia na ny entana ara tsara vidy be izy a tsy dia mba be ady varotra ohatra tsika malagasy hoe ohatra iny ity dia tonga dia atsasabidy nomeny. Ny asa tanana izay ivelomany fianakaviana malagasy anetsiny amin'ny faritra samihafa eto Madagasikara.